napkin și nenetă ne-am pus lăsate, maternul lătă ne-am pus. S-a levetis, m-a tot timp la vădă pe sen, n-am etrau pe nas, pe veni pe veten, dar etrau sa din atunea n-am, ce am pus iat, pus i sen pe trec. Te un far besa ne tănin la tu? E un far besa. Ity zazavavy hita amin'ny sary ity, nanao antso teto amin'ny fandarana mba mitady herinandro fitsilasy izay. Narahantsika teto omaly resadresaka niarana tamin'ny reniny. Nolazainy tamin'izay moa fa noho ny fatokisan'ny olona be loatra no antony nametrahany ny lovatiana taman'olona. Androany kosa dia tonga iresadresaka amin'ny tompona andraikitra ao amin'ny polisy misanany zaza tsy ampitoana ny lovatiana. Andeha ary hoentina amintsika izany. Fanga io zaza io tsy mipetraka aminao? Tsy mipetraka tamiko izy tompo fa tamin'ny zokonay. Petraka tamin'ny zokinareo fa mani? Mipetraka tamin'ny zokinay izy dia nampianarana dia tsy mety amin'ny vadiny ilay nipetrahany tao dia nitenenina izaho dia nalaiko izy dia niasamy atsy eny vato dia natovy mba hiala tenena amiko izy dia niteny tamiko izy hoe izaho izy izy andeha ho any amin'ny dadanay sanatra rehefa tany am-bositra misy anay dia hoe ho any amin'ny dadabeny dia atery pano fa ho a dia aterina ozy izy izaho dia andro lahatyo dia andeha anaritra anazy izaho dia teo analakely dia isa matosaina naharaka anay hoe mipetraka any am-pianaratsoa izy izany dia nyresahana izay dia hoe andao ozy izy fa izaho ozy izy andeha ho any am-pianaratsoa dia andaoary ozy izy andaoary otsiko fa disanako ty andeha alavako any amin'ny dadanay dia mampiarahako aminao a izy fa nysofiaramaka any aminay fataoko daholo dia resahako aminy izy dia tonga aminay ho a izy tsy very izany fa le mba irahany avy ety fotsiny. Fa manina keo olona tsy fantatra madama dia ametrahana zanaka ohatra izany? Eny izaho aloha tsy fantako tokoa aloha izy tsy fantako tokoa fa sy ary ianao izany any matoky zanaka ao izao dia olona tsy fantatra ao vao eo izy no hitanao a dia tonga dia hoe olombamba tsara saina koa raha lay olona fa raha olona ratsy izany dia tsy fantatra izay nasoanazanakao tena mana izaho ley hoe diso matoky olona loatra dia izay no nametrahako anazy dia hoe nipeny hoety ny tany an-trano izaho dia natony anamitra amin'ny hoe ito izy iato izy izy izay mipetraka dia napetrako tamin'ny izy io raha tsy hoe petraka aminao elabe fa rehefa mety an-trano fotsiny izay dia alako a izy na teriko any amin'ny dadanay rehefa mahazo vola izany izay nanaovako anazy. Dia ahoana izany izao ny programinao mahakasika ny lovatiana? Ho any amin'ny dadanay hoe zokinay izany miteny hoe aterina any amin'ny dadanay dia hotsoko hoe alohan'izay ma ahidina any izay folana ao dia hoe amin'izay izay vao mitondra anazy fa amin'izao izy izany hipetraka eny anamiko tsendry satria izay efa nahitatra nipetrahana. Basondry basondry iza moa ny anaran'ry teo? Lovatiana. Lovatiana? Rahery manana lovatiana? Ndray tsara tare kely akendry. Iza nanao an'io volo io? Le ankizy tare namaka. Le ankizy namana ndray tare? Mahafinaritra be tany? Ie, mahafinaritra be. Mahafinaritra be? Fa hono afa naninona akendry iny very? Napetra ny nenina tany amin'ny olona izaho dia naterin' olona tany amin'ny polisy. Fa ahoana fomba tantarao anay hoe inona nampatonga neninareo nametraka ndry tany amin'olona? Nalainy nenina tany am-bositra aloha va fa napijaliany dadany a dia dadabenay mantsy efa antitra be dia nalainy tany a dia sehva avy eo napetra ny tany amin'ny zokiny a dia nyfadiny zokiny indray a mikapokapoka na be sady mafilo be izy dia efa mamy izy dia mankorotana na be dia farany a nalainy nenninay tany andro lahady izy dia nisehva avy eo amin'izay anay napetra ny tary amin'ny olona tary indray anay dia sehva avy eo amin'izay a naditra indray izaho dia sehva avy eo amin'izay ka aterina ny ambositra dia nisy nanendaka anay a dia lasany ny vola dimy alahatra nanaterana any amin'ny dadabe dia ny kitapo dia ny akanjo kiraisa sy a
sivy feo amin'izay anay a, sivy feo amin'izay misy olona nalehelo anay fa anay nitomany mantsy ny andran'le olona teo dia misy olona nalehelo anay a, dadabe ny mangataka dia zareo mipetraka teo amin'ny tambony teo dia sivy feo amin'izay a, za neninay mantsy miasa ny avato. Ary ono akilo fatina dringa tsy mianatra. Mianatra tany an-trafoangy tany amin'ny misy an'le zokiny neninay. Mianatra dia klasy fa firy? Huitième. Klasy de huitième? Firy taona mondry? Sivy. Efa sivy? Ndray. Nefa te ahoana ndrify izao tsy te hianatra? Te hianatra. Te hianatra? Tokony mbola mianatra indri a, azo ny ovatia izany, ovatiana raha maibe hoe fa klasy de huitième sahady, klasy fa firy izao ny rendriany ampianarana, klasy mandriany ampianarana? Tsy tadidika. Tsy tadidy? Fa firy be dabe nganareo ny ray ny mpianatra ray klasy? Betsaka? Misy telopolo, efapolo? Be dabe? Dia indri tsy tadidy hoe firifiry ny classement indri? Tsy tadidy indri? Tsy tadidy. Fa mahazo moyenne? Mahazo moyenne tsara? Dia ahoana inona izao mba tiany lovatiana ho atao amin'izao? Aiza izao indri ny petraka indray? Any amin'ny neninay mipetraka. Any amin'ny aninareo? Ae, dia nefa ohatra hoe izany hoe neninareo ohatra tsy afaka hoe ipetrahandry dia ahoana ho any ambositra? Vonona ho any ambositra indri masotony andeha ho any? Ho any amin'ny dadabe anareo? Dia mianatra rehefa tonga any? Izay a, dia mianatra tsara sady indri tena hoe olona endry be ohatra izao sady mahay be io. Mila mianatra tsara indri dia rehefa any ambositra dia mianatra tsara. Dia rehefa avy eo a, dia rehefa manao vakansy aty Antananarivo a, dia mandalo aty amiko aty a, dia hoentin'ny lovatiana aty ny bulletin amin'ny lovatiana jereko. Dia raha vao tsara be ny notin'ny bulletin sy ny bulletin tsara be ny moyenne dia mahazo cadeau amina, raha vao ratsy dia tsy ameko. Izay a. Izy io? Neninay. Neninareo? Dia tsy manao bisio akory ve? Nana manatona dia manao bisio an'ny neninareo. Izay. Dia ahoana faly be izany nahitany neninareo? Ie, faly be izany. Faly be? Ie. Ilay zanaky madama? Ilay zanaky. Dia ahoana fihetseham-po izao? Faly be izany mahitany azy. Dia ahoana izany izao ny programanao? Programa? Etoka izy fahitako. Ipetraka any aminy. Etinao? Izay a. Le resakitsika mianaka teo aza dino a? Dia endry tsara. Dia anaraka ny neninareo ve indri izao? Anaraka anazy? Ay. Izay izany dia inona ny teniny madama? Tiany toko teny sola betsaka anareo nandray anazy. Fahitako soma tsara izy. Tsy misy anareo dia tsy haiko andavana tsy fantako. Dia misaotra ny fandaranao mbaintady izay nikarakara ny fitadiavana anareo ray aman-dreny. Ireny anie ny mba manampy anay ny fandarana io izany mba manampy anay mitady anareo ray aman-dreny rehefa ohatra izao ilay zaza e.
tokony isaorana betabe ny fandaharana dia isaorana betabe ihany koa ny akany ao amin'ny BMS isotry izay nandray azy sy ny karakara azy hatramin'izay efa elaela ihany izay izany tokony tolorana fisaorana daholy fa tsy izay polisy rery tsy vitanay polisy rery io izay zao izay izany izao dia manaraka neny izany lovatiana dia mianatra tsara Famparitaka manerana ny mpivarotra rehetra ny razoara derby. Smart, smart, misy raha magnimagnitse. Sanina tao e, smart. Magnimagnitse. Sanina tao e, smart. Ay, savony magnitse. Sanina tao e, smart. Ampatio tena vre. Sanina tao e, smart. Na salama na handu, ampia sofa. Magnimagnitse, smart. Tena magnitse, smart. Maro parfum, smart. Suisse calafin, smart. Rafa hadiovana, smart. Savony undana, smart. Sara ya Turata yangwa Turata pila matanzaka mateza. Le nouveau savon classique Wild est à base de concombre. Il est riche en éléments nutritifs et naturels. Le nouveau Classic Wild hydrate votre peau et adoucit l'épiderme. Blancheur ou hydratant, Classic White, la santé de votre peau. Zavavy kely antsoina hoe Priscan nanao antso eto amin'ny fandaharana ombi amin'nytady. Efa nisany ny fotoana nandalovany teto amin'ny fandaharana. Efa maro ihany koa ireo antso azo, nefa mbola tsy nisy tonga naky izy hatramin'izao. Ka indro ary averina amintsika ny antso izay nataony tamin'izany. Miarabantsika rehetra ny tokantrano indray. Zazavavy kely valo taona indray ny miaraka amintsika eto anatin'ny fandaharana ombi amin'nytady. Priscan ny anarany a, manao ny Priscan? Manao.
Raha hitantsika izao ohatra ny hoe tovolahy kely, zazalahy kely izy a, fa zazavavy kely I Priska. Avy aiza ary Priska? Avy amin'ny fianaratsoa dia aiza ho aiza amin'ny fianaratsoa? Amin'ny andaritra. Dia aiza ho aiza? Dia mandeha ilay dia avy ambanimbanin'ny amin'ny dia miakatra amin'ny atambobe dia mandeha dia vao miakatra any dia mirorona ambany any dia rehefa tonga ambanimbany ao dia mifiry koa. Tadidiny Priska ve ilay adresinareo? Dia nisany dadanay amin'ny ananjyma. Miasa manao iny dada? Miparamba. Dia indraindray hita eo fa le loatra hita eo dia hoe namako iny ihany manaritra anay eo dia avy eo tamin'izay dadanay. Dia nandeha taminay tany izay sala izay dia nangalaka anay roa. Dia iza no hoe niara-mipetraka taminao? Niara-mipetraka taminareo sibakolo taty Antananarivo? Dia aiza izao Charles? Hany mandehandeha hany. Mandeha nanalakely dia sy ariva reo a matory re zahay ro dia samytafy lamba fa borsa. Dia taizinareo no natory? Niaraka tamin'ny teza toerana hafa? Zay amin'ny ananalakely anay no matory. Dia misakafo tsara ihany? Mitao ampihinany vary fa efa maraigny any andro izay vao ampihinany lasopy. Efa mahazo vola dimanjato igny hoe dia izay vao dia tsanahazo vola izay na angaha dia ampangatany amin'ny bara dia efa mahazo vola angaha dia alainy dia ampirininy aminazy any. Dia nilefa tamin'izay dia nisoa any nisy roanjato tavelany tao dia noentiko nilefa dia nizarainay roa. Samy manana ry zato anay roa. Ary izy manao inona? Tamin'ny miasa i fa ampanontaniha ny asa anay dia hoe sao dia mitady mpiasa hoe dia hoe angay dia tsama misy mitady asa ka mitena tsikizany hoe mitady asa fa mangataka. Dia mangataka koa anay dia tany hoe ngaya miteny hoe mangataka fa hoe sao dia mitady mpiasa taony amin'izay ihany dia sady koa mindreny ihany agnainy no takataka any. Dia inona ny ivelomany izany? Dia mangataka dia izany mihinana zay hazo. Iza ary nitadiavintsika izao hoe? Hitady an'i mama ve tsika? Hitady an'i dada ve tsika? Hitady an'iza? Hitady an'i mama ndray. Dia iverina hipetraka any an'i mama? Iza ny anaran'i mama? Pitsana. Pitsana? Ho antsika rehetra izay mahalala na mahafantatra azy dia hiangaviana indrindra mba hiantso ny fandarana ombi amin'nytady. Fumez votre espace. Floral. Boisé. Anita. Fruité. Voyagez dans le monde et ses fragrances. Anita, un doux mélange de culture et de senteur. Le l'éco-centré génie, une véritable gourmandise. Zemangata heta, avia, avia. Zemangata heta, avia, avia. Americana. Akiji d'alura, papi, mami. Americana. Kokutani koya vu, rasu tu parfait. Americana.
Aprica, aprico. Americana, americana. Rama tele. Afaka ni eta koa Americana. Vu Angiriza, awa tsara lalana zay tsy malala, à côté de Central Hotel. Yeah, tonga vamaro e. Nefuku marari, nefuku marari, misy fofona, toma mofona, bila futi futi, nefuku tizalay, bila mangi mangi tse, nefuku tizalay, inungi fana futi ne, maksam, maksam, inungi fana futi ne, maksam. Maxam, inu tereti mane. Maxam, Maxam, inu tereti mane. Maxam, Maxam, mangi mangi te, hey, hey. Mangi mangi te, hey, hey. Efficace quoi, hey, hey. Efficace quoi, hey. Maxam, sik sik fona sik atotan.